Manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manansanao am-panajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV. Olona roa indray namono ainy noho ny valan'aretsina Covid-19 teto Madagasikara ary teto Antananarivo avokoa izy ireo notsaboina tetsy amin'ny hôpitaly Befilatanana. Tranga vaovao 17 ihany koa no voatily omaly raha ny tatitra izay nataony profesora Anta Vololtsina. Olona misy 13 kosa no fantatra fa sitrana ary ho avy hatrany ny andindiny mahakasika izay. Ny vaovao voalohany dia vaovao mampalahelo satria nisy indray zany ireo mpiray-tanindrazana amintsika nodomandry vokatry ity valan'aretina Covid-19 ity anankiroa izy ireo izay samy notsaboina teo amin'ny hôpitaly Befilatanana teto Antananarivo moa zany. Lehilahy 12 taona sy vehivavy 13 taona dia eto am-piandohana dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'izy ireo ny tenanay amin'izao fotoana izao. Nisan'ireo tranga vaovao tamin'ity andro anio ity dia 17 nahitana tsy mikaretina coronavirus. Ny sitrana kosa dia nisy 13 ary ny namono ihany moa zany dia efa io anankiroa io ny forme grave dia ny hena anaky 9 ary ny olona izay mbola ao anatin'ny fitsaboana koa dia mihena 9 no isany. Malona ny vaovao miely amin'ireo tambazotra tserasera samihafa izay milasa fa izy ny sidina avy any Paris iverina eto Madagasikara amin'ny 12 ny volana Jona ho avy izao dia nandiso izany ny mahasovoan'ny malagasy any Frantsa tsy isy izay sidina izay. Fa ny alatsinainy teo kosa teny amin'ny CCI Vato nonanao ny fandravonana ny tatitra nataon'ny gouvernement ny Premier Ministre manoloana an'ireo solombavam-bahoaka nandritra io fotoana omaly io ihany koa no nitondran'ny Premier Ministre ny fandaran'asan'ny gouvernement ao anatin'ny enim-bolana manaraka amin'ity taona 2024 ity. Vola ravoavy Setsiry Rakotoarsan. Nambarany Premier Ministre fa lahara-pameana amin'ny gouvernement ny ady amin'ny kolokolo sy ny tsy maty manota nisy ho izy ny fandrindrana ny asa-panjakana rehetra izay atao ao anatin'ny mangarahara ary fangarahana dia napetraka ihany koa amin'ny tsenam-barim-panjakana. Ho fanamafisana ny fanaraha-mason'ny fitantanana ny tsenam-barim-panjakana nampiarina ny Mercurial des Prix sy ny fitsirihana ny kalitao sy ny asa vita eo amin'ny lafin'ny fitsinjaram-pahefana ary ampitoviana lenta ny isa-paritra amin'ny fampandrosoana dia ny anivon'ny faritra no anaovana ny tolobidy amin'ny tsenam-barim-panjakana. Anisan'ny fiovanam-goavana tomboka amin'ny fotoana ity ny famindranana ny fitantanana ny tsenam-barim-panjakana any amin'ny faritra toy ny fananganana sekoly sy ny tsena ary birom-panjakana isan-karazany. Ka ho any amin'ny faritra no atao reny fitaovana ny tolobidy anatin'ny isan-karazany appel d'offre mba ho tena tompon'andraikitra ny fampandrosoana ireo any amin'ny faritra. Zany dia mba ahafahan'ireo ireny orinasa madinika tsaratsara tsy miankina ireny any amin'ny faritra mba mandray anjara amin'ireny tolobidim-panjakana ireny. Fantatra ihany koa fa hotohizana ny famatsim-bola eo amin'ny CLD ary hitondrana fanatsarana ny rijan-tena mifehy manokana ny CLD mba hampahomby azy bebe koa. Nambaran'ny Premier Ministre ihany koa fa ezaka maro no entina hanampiana ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana manerana ny nosy atao anatin'ny enim-bolana manaraka amin'ity taona 2024 ity. Tohizana ny ezaka namafisana ny filaminana sy ny fandriampahalemana manerana ny nosy atao lahara-pameana ny fanatsarana ny paikady entina manamafy ny ady amin'ny asan-jiolahy ny dahalo ny tambazotra pakankeriny sy ny ndrovany are-pirenena ary isy ny fanorenana sy fampitaovana ny mpitandro filaminana motony saina atao anatin'ny taona 2024 ary voasoratra ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024. Anisan'ny taka ezaka lehibe tamintsika ny fanatsarana farak'izay aingana ny filamina sy fandriampahalemana teto amin'ny firenena. Novolavolaina araka izany tetika amerenan'ny fampanjakana sy ny fampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana. Nentina ny fandaminana ny fanaraka amin'izany ka nasy ny fivoahan-dravitra na teo amin'ny tafika malagasy ny zandarmerie-pirenena ary ny polisy-pirenena da tsaraina ihany koa ny fitaovana nanorenana toby araka n'izay ilana azy ny tsosokaziny avy izy ireo. Tafiditra amin'ny fametrahana ny tany-tandalàna ary fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana. Misy 5 ny fitsarana ambaratonga voalohany izay atsangana DB Salamby, Sainte Marie, Ambilobe, Sambava, Beloa sur Turbine,
fonja roa no ahorina natokana ho an'ireo gadran-terivozina sy ireo dalo raindandy izay apetraka ho tetezam-bary Toamasina sy Ikely Vondraka Iosy ary fonja enina tsangana ho Sainte Marie Beloa-sur-Turbine Amboasary Atsimo Antananarivo Avaradrano feno arivo Atsinanana. Aniena ny fampidiran-ketra sy ny fatitseranana vokatry ny valanaretsina koronavirusa raha ny tatitra izay nataon'ny Premier ministre Tsaik Christian Omaly. Ezaka ataon'ny gouvernement ny fehezana ny fiakaran'ny vidim-piainana tsy oatra ny 700 amin'ny ity taona 2020 ity. Vola Aravavy Asitsiry Rakotoarso. Nisy fiantraikany tamin'ny tontolon'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny valanaretina koronavirus araka ny tatitra nataon'ny Prime Ministre Tsaik Christian. Niaina ny fampidiran-ketra sy ny hifadi-tsiranana. Tombanana fahitotongana hatrany amin'ny 4,900 ny ari-karena faobe amin'ity taona ity. Ary ezaka ataon'ny gouvernemanta ny fehezana ny fiakaran'ny vidim-piainana tsy oatra ny 700 amin'ity taona 2020 ity hatrany. Ny izany rehetra izany dia ny gouvernemanta dia tsy maintsy manitsy ny zotra-pandanina eo amin'ny tetebolam-panjakana ka afantoka tanteraka amin'ny sosialim-bahoaka sy ny fanarenana ny toe-karena laharam-pahamehana. Eo ankilany ny ra-panjakana dia ametraka drafim-pirenena goavana izay ifantoka amin'ny famporisiana ny fampiasam-bola eto antsika. Eo andaniny kosa ny drafitra maro lafy amin'ny fanarenana dia hijerena manokana sehitra ny fampivoarana ny fodrafitrasa ary ny fampietsena an'ireo mpiara-monambinatoka mba hametrika sy hanamora lalam-bola manokana ho an'ireo nasa bitsika madinika asanatsalana izay iarahana amin'ny rantsamakaiky ny fanjakana toy ny banky foben'ny Madagasikara ny programma nasa fiarina. Hojerena ihany koa ny famporisiana ny mpanjifa isitrika ny vita malagasy ary mpina ny sehitra tsy miankina eo amin'ny lafy ny fampahafantarana ny vokany eo amin'ny tsena resam-pirenena. Eo amin'ny sehatry ny Arenakibon'ny tany lahara-pamiana ny ananganana ny bureau administration minière ary apetraka ny fitaovam-pitiliana eny amin'ny seranam-piaramanidina. Betsaka ny ezaka entina amin'ny sehatry ny angovo izay fanohitra anarenana ny toe-karena. Omendanja ao anatin'izany ny fampiasana ny angovo azo avozina sy ny fialana tsikelikely amin'ny fampiasana angovo mampiasa solika. Ao anatin'ny fanarenana ny toe-karena omendanja ihany koa ny fiarovana ny tontolo iainana. Ny fiarovana ny alina dia natao lahara-pamiana ny fanomezan-danja ny toe-karena maitso sy ny toe-karena ny fampitsinjo. Noho izany natomboka tamin'ny taona 2020 iny, tamin'ny taona 2020 iny ny tetikasa miisa 3 fanodinan'ny fako asolo ny alina tao Toamasina, Antsiranana ary Antananarivo Avaradrano. Mbola mitohy amin'ny taona 2020 ity ny fampitanareo fanorenanareo sy ny fampitaovana azy ireo. Mametraka tanjona ny anomana zanakazo 80 tapitrisa isan-taona mba ahafana manatratra ny tanjo fandrokafana ny ala 4 hektara isan-taona ny Madagasikara. Amin'ny taona 2020 ity no ividianana ireo drone folo ampiasaina amafazanareo voa natratranareo toerana sarotala. Andrakotrala 20 hektara amin'ny Polonia Akasia sy ny azo ny tombo malaky ny ministera misanina ny tontolo iainana amin'ny taona amin'ity mba atao fitaratra no ireo azo ireo mandray anjara fanadiovana aingana ny rivotra. Mikasika ny sosialy nambaran'ny Prime Ministre fa tohizana ny ezaka amin'ny fiadiana amin'ny valanaretina Covid-19 ny fanomezana rano fisotro madio-mponina ary ny fiahiana ara-tsosialy ny marefo. Nandritra ny fampitinana ny fiona tamin'ny gouvernemanta sy ny ateny mera-pirenena dia nampiseho fahavononana ny gouvernemanta noho ny fanatanterana ny politika ankapobeny fanjakana. Na eo aza ny valanaretina coronavirus, ny gouvernemanta dia hanao ny ezaka hanatanterana ny vinany filoham-pirenena Andry Rajoelina. Marina fa sahirana tokoa ireo mpitantana orinasa tsy miankina vokatry ny fiainany vola miditra amin'izy ireo noho ny fiantraikany valanaretina Covid-19. Ao aorian'ny fiainan'izy ireo amin'ny filoham-pirenena dia manantena vahaolana maharitra ireto mpandraharaha ireto. Norbert Rakotomalala. Nisy akony betsaka teo amin'ny sehatry ny fandrarana ny fidiran'ny aretina Covid-19 teto Madagasikara. Niena avokoa ny vola miditra tamin'ireo orinasa ary nisy mihitsy ny fandefasana piasa ho chômage teknika sy faninana nisan'ireo piasa mbola manohy ny asany hoy ireo mpitantana orinasa. Raha mahita fa tsy eto Madagasikara rery fa eran-tany dia tsy maintsy miatrika an'izany ary tsy azo atao no milavolefo na miseho découragé fa tsy maintsy miroso foana
manana courage foana hiatrika an'izany fa zava-misy zany ka tsy maintsy atrea mihinana moa dia ireny tsy maintsy hitatsika ireny demi-journée ihany miasa mampalahelo fa ny hena na chiffre d'affaires fa atao ahoana moa fa tsy atao makivy zany fa dia tamin'ireny zao zay dia nanao produit vaovao gel hydroalcoolique sy solution hydroalcoolique fa tsy mahazo milafo lefiny zany. Maintenant, on a tenu bon, on a pu payer tout le monde. Peut-être qu'il y avait des retards, mais on a pu payer tout le monde. Mais moi, je pense que si ça continue de mon cas, on sera obligé de mettre minimum moitié des employés en chômage technique. Araka izany dia manantena ireo mpitantana orinasa tsy miankina fa isy vahaolana maharitra anavotana ny toeran-kiraina malagasy sy ampiakarana ny arikariana an'ireo orinasa eto Madagasikara aoriany ny fionan'izy ireo amin'ny filoham-pirenena. Naneo ny heviny revondrona parlementaire manoloana ny ezaka izay nataon'ny gouvernemanta amin'ny ady atao amin'ny valana retsina Covid-19 ary amin'ny ankapobeny dia nakasitraka n'izay ezaka izay izy ireo. Vola ravoavy Asitsiry Rakotoarson. Samy nanamafy ny fanohanana ny ezaka ataon'ny gouvernemanta amin'ny adiny atao amin'ny valana retina Covid-19 ary tetim-pandrosoana natolotry ny gouvernemanta ny vondrona parlementaire IRD, ny GPR, ny DIM ary ireo député ivelan'ny vondrona parlementaire. Nisy ihany koa ny tolo-kevitra avy amin'ny député entina hanatsarana ny fitantanana ny raharaham-panjakana. Ny DIM manokana dia anisan'ny soso-kevitra nentin'izy ireo ny tokony hanaparitahana ny CVO manerina ny nosy. Nitahaka ihany koa izy ireo ny isin'ny mangarahara amin'ny fitantanana ny vola, mitentina 3.7 miliara ariary anatanterana ny plan Marshall. Betsaka ny zavatra izay tena lahara-pahamehana tokoa amin'izao fotoana izao. Ao dia ao ny fahasahiranana ara-toekarena izay mianjady amin'ireo société privée. Anisan'izany ny zone France, monsieur le premier ministre. Sahirana satria miaina ny commande avy ivelany ary amin'izao fotoana izao dia manao ny chômage technique raha ho raisitsika amin'izany eto Antananarivo sy ny any Antsirabe. Ho raisitsika ny teny président de la République amin'ny resaka CVO. Nilaza i président fa eo 155 eo ny olona nihinana CVO ary dia nahazo ny fanasitranana tamin'izany. Monsieur le premier ministre be ny gouvernement, raha izay no zava-misy dia mangataka izahay groupe parlementaire tiako Madagasikara mba hanamorana ny fizarana ny CVO any amin'ny faritra rehetra manerana Madagasikara. Ny tenako dia mpikambana ao anivon'ny CO vakina karatra. Ny dikan'izay dia miara-miasa izahay amin'ny fitondram-panjakana tamin'izany ady amin'ny Covid-19 izany. Ny zava-misy monsieur le premier ministre dia izao, tao Antsirabe ihany no nisy apahany kely ny zarana zany Covid organisme. Fa ny sisan'izay tompoko dia tsisy nahazo an'izany. Angatanay zany andriamato prime ministre izarana an'io alefahana ary amoraina arak'izay azo atao ny fanatanterahana azy. Resaka bonbon andriamato prime ministre be gouvernement tanteraka resambe teto amin'ny firenena zany. Satria nahoana nisy ny fivitana bonbon milliard, nisy ve sa tsy nisy ilay bonbon. Raha tsy nisy ilay bonbon naninona ilay ministre no niala na nisorona teo amin'ny toerana. Raha nisy ilay bonbon izy ny tompony andraikitra amin'izany tamin'ny tolobity rehetra tanterahana tamin'izany ministra tokana ve sa didy sy andraikitra eo anivon'ny gouvernemanta manontolo. Ireo député tsy miakina dia nilaza fa azo ampandrosoana ny firenena ny tetim-pampandrosoana naroson'ny gouvernemanta. Ny maronisa eo anivony teny mera-pirenena dia nanamafy ny fanohanana ny vina-pampandrosoana narosony filoha-pirenena sy ny gouvernemanta. Malona ny fanehoana an-gazety milaza fa teknisiana Betsileo no misakana ny famolavolana ny teti-bola-panjakana Asipantsina 24 ny député voafidy atao amin'ny faritany Fianarantsoa dia nanao hevitra omaly teny amin'ny CCI Ivato. Mitatitra ny vaovao vola ravoavy Asitsiry Rakotoarson. Mitsipaka ny fampiasana ny hoe Betsileo ao anatin'ny kajikajy politika sy tsy fifanarahana eny anivon'ny ministera ny député voafidy tao anatin'ny faritany Fianarantsoa. Laza izy ireo fa tsy tokony hampiasaina ny anaran'ny Betsileo ao anatin'ny hitoejavatra toy izao. Tsy tokony hampiasa ny anaran'ny fiara Betsileo avy any Betsileo isika amin'ny toejavatra toy izao. Fa raha misy ny tsy fitovia-kevitra eny anivon'ny
gouvernemanta na eny anivon'ny ministera dia tokony izy ireo no miresaka an'izany fa zahay dia mitsipaka marindrano ny fampiasana ny anaran'ny Betsileo eo anatrehan'ny katsikatsi politika sy eo anatrehan'ny tsy fanarahana eny anivon'ny ministera. Ireo député voafidy tao amin'ny faritany Fianarantsoa no mirefeo ao anatin'ny fanambarana ny vakiany dokotera Ravelson Guillaume solombavam-boaka voafidy tao amin'ny Fianarantsoa voalohany. Mpiandrika efada no tsitapopoka tany Nosbe anampidirina ponja vonjemaika ilay mpamily nandona sy nafaty olona tetsy amin'ny alalan'ny tsara sotra ny telo zona lasa teo. Ireo no anisany vaovao tapatapany izay ho tanterina aminao indray amin'ity alina ity arao avetrany. Tany Nosbe sahiran-tsaina ny fianakaviana fa misy mpanjono efada tsy hitapopoka efa ho andro maromaro zao raha ny fampitambavao dia ny 20 Mey lasa teo izy ireo no nandeha ny andrika dia mbola tsy hita hatramin'izao nandefa tamin'ireny sambokely antsoina hoe lakoky ireny izy ireo ny 9 jona teo no nampandreny APMF ary fianakaviana nanomboka teo no nataony fikarohana izay mbola tsy nahitambokany hatreto. Nampidirina ponja vonjemaika rehefa nitolo-batana teny amin'ny komisaria Foibe Saralalana ilay mpamily nanao lozam-pifamoivoizana nafatesarony iray tetsy amin'ny lalan'ny tsara sotra ny telo jona lasa teo. Ratsivina dia efa nandalo fampanoavana izy ary nahazo fafana vonjemaika namoahana didy fampisaporana indray anefa izy ny 9 jona lasa teo satria voalaza fa nanao fanoherana ny fanapa-kevitra ny fitsarana ny fianakaviany maty. Tsy hita tao an-trano izy tamin'ny fotoana nisamborana azy saingy izao izy nitolo-batana izao dia naterina avy hatrany teny Antanimora. Tsy evina hatrany fa mpively amponga maro anaka ao amina tarika mpanakanto iray izy ity. Any Fianarantsoa niakatra fitsarana androany teo anivon'ny fitsarana ambony ny raharaha fanolanana zanaka mpampianatra nataona chef zap tany amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Efa niemotra indroa izany fitsarana izany androany dia mbola tsy tonga tao an-toerana ny voapanga ary tsy nandefa mpisolo vava ihany koa. Nangataka onitra 7 tapitrisa ariary ary nitaky ny nasaziana ity mpanolana anjanany ity na renim-pianakaviana. Andrasana amin'ny 1 Jolay ho avy izao kosa ny valy ny didim-pitsarana. Nivoaka tamin'ny fanginany ny Tale Général ny orinasa-panjakana Sirama ny général de brigade Mamemil Ramananarivo atao aoriana ireo fihetsiketsehana sy fitakiana nataony olona tetsy sy ateroa nitondra fanazavana momba ny zava-misy marina ny tenany. Andao arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana mararaka ity ny dinidinika ny rahana tamin'ny Tale Général ny Sirama. Alova Ramanatsoa sy Mami Rasamoely. Nitondra fanazavana momba ny zava-misy eo anivon'ny orinasa-panjakana Sirama Nosbe Brickaville ny Tale Général ny général de brigade Mamemil Ramananarivo nigoka ny tombotsoa sosialy araka ny tokony ho izy ireo mpiasa hoy izy. Dia ho tombotsoan'ny orinasa ary ao anatin'izany tombotsoan'ny orinasa izany dia misitraka an'izany ny mpiasa raha tsy teny fotsiny hoe ao anatin'ny fioboantsika ny olona mandroaka mpiasa ny olona misy hoe atsasa karama sisa ny raisina ny mpiasan'ny Sirama dia mbola nandray karama feno ary tsy tara na tsy miodina itsony ary ny orinasa Sirama zany efa tany amin'ny taona 7 taona lasa. Tsy nisy kosa ny mpiasa voaroka na ray aza tsy araky ny voalazandreo ho mpanasoketa. Isy mpiasa ny roako teto na ray ary fa ny olona nalefa isotro ronono kosa dia natao zay. Inona ny antony? Efa 80 taona mihoatra ianao araky ny lalàna dia afa tokony sitraka fisotron-dronono ianao. Ny orinasa raha teo mbola tsy mihodina ara-dalàna dia alefa ianao misotro ronono fa tsy hoe fandroana. Ary izay mihitsy no natonga anay niezaka satria tokony sitraka amin'ny fisotron-dronono ireo olona reo. Tao anatin'izay 3 volana nitondrany ity orinasa ity dia nisy ny asa vita ary tafiditra ao anatin'ny fanarenana ny orinasa. Dia nisy fanatsarana ngezana goavana be no hitanay tao. Fanamboarana ny usine vaovao indray. Fa eto dia maria fa ny tany Nosbe dia tsy tafapetraka mihitsy ny sasima satria ny grevy mpiasa. Tsy nekely ireo sasimareo ka tsy fatako hoe ilay fampandrosoana mihitsy ve tsy tian'ny mpiasa be zany. Fa zay ohatran'ny projet fampandrosoana ka mpandehan'ny usine dia ohatran'ny valiny dia fitokonana foana sy tsy fakasitrahana.
fanakorotanina ve sa fandrifinjavatra indrindra amin'izao vanim-potoana fahamiana ara-pahasalamana zao hafahafa ihany ny fitokonana sy fitakinan'ny fialany nataondreo andianjatovy tetsy anoloan'ny ministeran'ny varitra sy ny indostria Etsenosy hoy ny tale generaly Isirama. Fa no marinonay reny satria nisy fiche de présence atao nampitovianay amin'ny fiche individuelle ny mpiasa tato fa tsy ao amin'ny fiche individuelle ny anaran'ireny milaza ho zanaka mpiasa reny ary misy lazaina fa reto mpiasa reo zao ny anaran'irainy tsy mpiasa ny sirama akory. Nanamafy ty tompon'andraikitra ambony ty fa mandeha foana ny asa ao anivon'ity orinasa-mpanjakana Sirama ty araky ny fanatanterana ny politika akapobean'ny fitondram-panjakana. Miatsaratra any kosa ny fifandraisany eo amin'ny masovoan'i Japon sy ny gendarmerie pirenena nitsidika ny sekretera-panjakana medidiny gendarmerie pirenena androany ny masovo japonais. Nanatatosa fitsidiana ara-panajana ny General Ravalomanana Richard, sekretera-panjakana miadidiny gendarmerie pirenena eo anivon'ny ministera ny fiarovana ny masovoan'i Japon eto Madagasikara, Andriamatoa Jaina Iguchi Yoshihiro. Anisany noresahana tamin'izany ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta. Izy moa vao tonga teto Madagasikara zany izy dia efa nisy fotoana ihany sy rehefa nonona fa androany zany izy ny namangy teo fa anisan'ny nidiniana teo ny fampalalana azy aloha ina natao hoe gendarmerie sy zany tsy maintsy natao taminy zay dia avy eo ny resaka hoe fiaraha-miasa amin'ny ambassadeur ny Japon sy ny gendarmerie nationale zay no resahana teo manana projet BDB izy sy ilainy gendarmerie ilainy gendarmerie no sy fiarovana anazy zany fiaraha-miasa izy koa miteny teo hoe mety koa misy mahaliana ny gendarmerie mikasika gendarmerie ny projet sy ataon'zareo eto Madagasikara dia nresahana teo hatramin'ny resaka hoe ny fiarovana ny Ambatovy sy ny japonais zany no mpamatsy vola lehibe indrindra ao amin'ny Ambatovy samy resaka teo moa zay hoe mba ho vitaika nyty coronavirus ty dia iverina hiasa somatsara Ambatovy. Tsy vao zao no nisy ny fiara-miasa teo amin'ny Japon sy ny gendarmerie pirenena fa fanamafisan'izany no anton'izao fitsidian'izao. Ny fiara-miasa tamin'ny japonais zany efa nisy foana na amin'ny resaka JICA le any amin'ny sécurité any ambanivohitra reny zany dia efa niara-miasa tamin'ny foana zay fa fanamafisana no atao ny ao Ambatovy moa zany dia misy gendarme no miambina ny ao Ambatovy ny fandriam-pahalemana ao Ambatovy. Naneo ny fahavononany sy hanamafy izany fiara-miasa izany moa ny masovoan'i Japon tamin'izao fitsidiana izao. Mito ireo hetsika samihafa izay tontosaina amin'ny alalan'ny CLD ao anivon'ny boriboritany fahadimy fanamboaran-dalana no tena ifantohana izany amin'izao fotoana izao. Fanaliadiana Volaravoavy Asitsiry Rakotoarso. Mitoy ny asa fanamboaran-dalana izay tanterahana amin'ny alalan'ny CLD ny anivon'ny boriboritany fahadimy ankoatra ny fokontany tsara honenana sy ambomirary izay efa andalam-pahavitana dia natomboka ihany koa ny eny Analamahintsy tanàna lalatany tohizana pavé alarobia ambony loha lalana mafisina amin'ny beton ary tsy adiny velively ny eny amin'ny faritra Iva Morarano fahalalakely 300 metatra izay mampikaikaiky ny mponina amin'ny tohadrano sy ny sisa ary misy ihany koa ny tetezana kely anampina ny mponina amin'ny fiakaran'ny rano ho tanterahany eny Morarano. Mahitsy efa mandeha tolona asa fa mahengavisina le mponina fotsiny zany hoe mba aloha mba miafy kely aloha tsika hoe efa tapahana kely vetivety fa lasa simba foana le izy dia lasa tsy mateza avy eo. Ankoatra ny asa sosialy nataon'ny solombavambahoaka Naivra Olodina mivady ny antoerana toy ny bassin sy ny sisa dia nanamafy ny tenany fa tsy manadiny velively ny faritra Iva ka amin'ny alalan'ny CLD no anaovan'izany. Marina fa tsy mitantany volan'ny FLD na Fonds local de développement ny député ary tsy manao ny fifanarahana convention na contrat amin'ny mpanatanteraka ny asa ihany koa fa ny andraikitry ny distrika sy ny sisa zany fa ny manoriny sy mitondra asa takin'ny vahoaka ihany no andraikiny dia manara-masatrany ny asa izay tanterahana sy mitondra ny entahitam-bahoaka ka tsy adiny velively i Morarano. Marina fa niezaka anjara kasibosy ary nanentana hatrany ny vahoaka hanao izany sy teny amin'izay toerana no lalovany ny solombavambahoaka mivady.
Fantatra ihany koa fa eny anivon'ny fitsarana amin'izao fotoan'izao ny raharaha fampiana-dalam-pokon'olona ny tsara honenana ataona mpisolovava manambady mpitsara teny anivon'ny fitsarana ady maika no nametrahana ny fitoriana. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fitarainana napetraka teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra noho ny tsy fananan'ireo permis de clôture. Nanao fanentanana ny mponina ny solombavambahoaka Naivo Raolodina mba tsy ho tratra ny fiantsiana ka tsy hikitikika an'ireo fefy ireo ary andry ny valim-pitsarana ampitoniana. Ankoatran'ireo mpitsabo sy ireo mpitsabo mpanampy dia sehatra iray tena iasana amin'ny ady atao amin'ny valana retsina Covid-19 ny fanentanana ara-pahasalamana mafy ny andraikitra ireo mpanentana saingy atao amin'ny kitsipo zany. Ary avy hatrany ity fanadihadiana izay hoentsiny Volalavo avy sy Tsirra Kotoarsan ity. Anisany miasa ary midina manentana ny vahoaka amin'izao vanim-potoana sy ny valana retsina Covid-19 izao ny mpanentana ara-pahasalamana. Irasoa ary manana Berta Natantsina zao dia fananao ny fanentanana momba ny Covid-19 sy ny tazomoka teny amin'ny fokontany Ambohidrarahaba nanomboka ny volana Marsa 2020. Roa izy ireo no manatanteraka ny asa fanentanana ao anatin'ny vakiparitra 5 ao amin'ny fokontany Ambohidrarahaba. Dia tsy vahiny tsony izahay eo amin'ny fokontany misy anay. Efa fantatra hoe reny tantina, reny ny fanentana fahasalamana, ka raha vao iny fa mandalo izay dia inona ny vaovao hozy ny olona. Zao zany ny vaovao indray dia ity Covid-19 ity. Ankoatran'izay koa dia misy ny tazomoka izay anentanana ihany olona rehefa mandalo izay. Zay tsy voatery manana fotoana fa na mandeha eny an-tsena zay dia efa miteny sahady satria efa ao aminay mihitsy ilay fanentanana hoe tandremo ohatr'izao. Izany kasobosinao raha mandalo eny an-tsena dia entanina ihany koa ny olona amin'ny fanadiovana, fanasana tanana ny rehefa mikohaka mba manao ohatr'izao dia rehefa miteny amin'ny olona izahay dia hoe tandremo fa ratsy be ilay aretina Covid-19. Misy tsy mino ihany ny sasany fa rehefa mahita eo amin'ny télé hay tonga saina ihany. Dia ny anjaranay efa fantatry ny olona hoy izay hoe mpanetana izay dia efa mihainy ny olona rehefa manetana izay. Dia manao hoe fandraisan'ny olona izay nefa? Mandray ny olona. Misy tena mandray ny olona ary tena mitandrina tokoa satria saropady ilay fahasalamana. Tena misy mandray ny olona. Izay moa zany eo amin'ny Ambohidrarabanay be olona indrindra amin'ny commune angamba fokontany Ambohidraraba be olona indrindra ary mizara carte 10 izy io. Dia nefa izay ase anankiroa ihany ny tena miasa eo amin'ny fanentana fahasalamana satria roa isam-pokotany moa. Dia izay rehefa miteny amin'ny olona hoe misy an'izao indray dia efa mandray tsara ny olona ary tena mahafantatra dia mitandrina aloha satria izy efa hita fa saropaty ary tena lalàna hoe tena mahafaty fa tsy hoe tsy mongamonga. Raha ny fanazavany Tantsina dia miasa maimaimpoana izy ireo ary miantso indrindra ity mpanentana ara-pahasalamana ity nijerena akaiky azy ireo amin'izao fotoana isiny ny valana retsina Covid-19 izao. Ho anay ase aloha dia izay zany tena hoe miasa mpitiavana amin'ny fo feny mpitiavana tsy mikarama fa rehefa mbo misy ohatr'izao kosa mbo tadidio zahay. Ho anareo eo amin'ny ambony indrindra eo mbo tadidio zahay. Tiana iatongavana dia tia miasa eny tena miasa any anivon'ny fokontany any. Ninona donné tiany lehibe raisina miainga avany amin'ny asa ka mbo mangataka izay tompoko tena miasa tsitrapo mba tsy hereo akaiky. Ny herinandro lasa teo dia nitolora ny fikambanana Madagasikara miray arovava sy gel hydroalcoolique ireo mpanentana ara-pahasalamana miasa amin'ny CSB2 Ankadikely Ilafy. Nanolotra fanampiana maro samihafa ny fitondram-panjakana malagasy ny Orange Madagascar tamin'ny alalan'ny Orange Solidarité Madagascar teny amin'ny CCO Ivato naterina izany fanampiana izany ho an'ny tompom-pahasalamana sy ireo faritra misy ny valana retsina coronavirus. Anjara biriky ny sehatra tsy miankina ho fanamafisana ny ady atao amin'ny coronavirus izao asa sosialy izao. Lovana Manatso sy Amamy Rasamoly. Nanolotra fanampiana ny fitondram-panjakana ny Orange Madagascar tamin'ny alalan'ny Orange Solidarité Madagascar. Natolotra ny CCO Covid-19 Fenivato zany. Nahitana kit fierovana sy akora fanadiovana ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana ao anivon'ireo CSU. Miisa 4 eto Antananarivo, CSU 2 ao Toamasina sy ireo ivitoerana mandray ny mararany coronavirus, CSD ao Moramanga,
ho an'ny miaramila malagasy ny polisy pirenena sy ny gendarmerie nasionaly zany fanampin'izany nahazo ny anjarany ihany koa toy ny akory ilaina amin'ny andavanandro ny commune Tomasina, Fianaratsoa sy Feneriva-Tsinanana. Tsy mipetra-posiny amin'izao orange ampahafantarany amin'izay hoe zavatra ilainy mpitondra ny mpitsabo ireo force de l'ordre beaucoup ka tamin'ny voalohany resaka hoe ny hôpitaly fotsiny tenany hoe namezanay an'le matériel de protection rehetrarehetra sy hoe matériel de nettoyage désinfectant dia ny commune koa moa namenay tamin'iny PTN satria le betsaka koa le hoe fonina hoe mila fanampiana. Nanome toky ireo mpisitraka fa ampiasaina araka ny tokony ho izy ireo fitaovana. Isorana manokana zareo fa tsisy ny fampandrosoana vanona eto amin'ny firenena tarihany andray motifo firenena sy andray motifo praministra raha tsy misy ny fandriampahalemana. Vafana manatanteraka tsakana dava fandriampahalemana nefana dia tsara ny fanomezana fanampiana orzao toy ny masque, ny visière, ny gel hydraulique koa ho an'ny polisy firenena. Namena efa nahazo zahay tamin'ny tao anivon'ny CCO tamaraina avy any amin'ny Orange Madagascar ihany fa mbola nahazo fanomezana manokana koa zahay indrindra atao amin'ny polisy 5e arrondissement sy ny polisy izay miasa ny Tamatavy ankehitriny amin'ireo fiarovandreo ka isorana betsaka makasitraka tanteraka ny Orange Solidarité Madagascar zahay eto anivon'ny polisy firenena. Natao amenonina ireo fanampiana efa natolotra teo aloha reto fitaovan'ireto ho fanamafisina ny ady atao amin'ny coronavirus dia tsy hijanona hatreo ny fandraisana andraikitra avy amin'ny sehatra tsy miakina fa mbola itoy atoato. Ao anatin'ny ady atao amin'ny coronavirus hatrany nanolotra fitaovana ara-pahasalamana maro samihafa ny ministerany fahasalamam-bahoaka ny vovona ny vondrona ny ireo mpandraharaha avy amin'ny sehatra tsy miakina ny PHSP na ny plateforme humanitaire du secteur privé. Hôpital Panjakana 3 misana ny fandraisana tanana ireo marary ny Covid-19 no isitraka izany. Fanadihadiana Laura Manatsoa sy Mami Rasamuely. Ho fanamafisana ny fandraisana andraikitra amin'ny ady atao amin'ny coronavirus dia nanolotra fanampiana ara-pitaovana maro samihafa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny vovonana ivondronan'ireo mpandraharaha avy amin'ny sehatra tsy miakina PHSP na plateforme humanitaire du secteur privé tamin'iny herinandro ambony iny nahitana fandrarahana fanafody, fanamina fiarovana manokana ary fitaovana ara-pahasalamana hafa koa zany fanampiana zany. Araka ny fanazavan'Andriamatoa Zdenek Metelac talehe général ny Société Générale izay nisolo tenany PHSP dia atolotra ireo hôpitaly 3 mandray an-tananareo marary ny coronavirus reto fitaovan'ireto dia ny CHU Joseph Raseta Befelantanana na HRB, CHU Anosiala ary Andotapenaka. Nitsondrian'Andriamatoa Zdenek Metelac fa mandray andraikitra fiainy ny sehatra tsy miakina amin'izao ady atao amin'ny fahavalo tsy hita maso zao anefa mandravarava ny fiarahamonina indrindra eto Madagasikara. Ireo olona miatrika voalohany ty aretiny ity no tena tsinjovina ao anatin'izany. Ho famalina ny fangatahana nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka momba ny filana ara-pahasalamana hiatrehana ny ady amin'ny coronavirus izao tolo-tanan'izao. Isan'ny andraikitra sahan'ny PHSP ny fanangonana, ny fanamorana sy ny fandrindrana ireo asa sosialy mipikambana ao aminy mba hisin'ny fahombiazana bebe kokoa amin'ny fanatanterahana zany. Na dia hoaza ny fasairanana vokatry ny aretina coronavirus dia tsy nitazapotsy ny mpilalao ny filompitantana ny club FTM Manjakaray taranja baolina lavalava. Ankoatra ny fanomezana dia nisy ihany koa ny toromarika na roso amin'ny fanazarantena izay tokony ataon'ny tsirairay any atokantrano. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Nanomboka ny 7 martsa 2024 dia niato avokoa ny hetsika rehetra noho ny aretina coronavirus teto Madagasikara. Ho an'ny fanatanjahantena manokana dia misedra olana ireo atleta satria na ny fanazarantena za dia tsy afaka raha ataon'izy ireo. Eo amin'ny lafiny sosialy dia tsy lazaina intsony ny fahasairanan'ny atleta. Ho an'ny FTM Manjakaray taranja rugby dia nisy ihany ny ezaka nataon'ny mpitantana ho fanampiana ireo mpilalao ao aminy. Actuellement, je vous dis franchement, avec la conséquence actuelle, on n'arrive pas à aider tous les joueurs, mais quelques-unes qui en ont vraiment besoin, j'essaye de les aider au maximum. Bon, l'entraînement, c'est pas possible de faire l'entraînement. Ben, nous, ce qu'on fait, on leur conseille de faire un peu individuel, chacun
c'est qu'il peut s'entraîner à la maison, il fait un peu de condition physique à la maison, il sait qu'il peut courir un peu le matin, il court, mais il n'y a pas d'entraînement. Ce que je pense, c'est que vraiment, il y aura vraiment une baisse de forme. Et là, il faut faire le plus vite. Après les 2 confinements, je pense qu'il faut faire un maximum de compétition pour qu'on rattrape le retard de 4 mois qu'on a déjà perdu. Mahakasika ireo mpilalao efiteny Manjakaray dia nisy ihany ny toromarika nomen'ny mpitantana club amin'ny fanazaran-tena tokony ho ataon'ny tsirairay any tokantranony. Misy ako ny ara-pahasalamana eo amin'ny olona tsirairay ny fahavitany ny famirana na ny tsy fanaovana izany. Hitondra fanazavana ara-tsiantifika amintsika ny mpitsabo iray ao anatiny ity fanadihadiana manaraka ity izay hoentiny namana. Vanim-potoanan'ny ririnina isika izao amin'ny andro mangatsika toy izao no mahabetsaka ny olona manao ny famoran-jaza. Inona tokoa moa no tena dikany ara-tsiantifika ary ny tokony hanaovana ny famoran-jaza? Mamaly izany ny mpitsabo iray. Le ohatra kely manarina alohan'ny filahiny iny sorony iny zany. Ny tombony zany rehefa mialy iny dia mijanona miariary sy maina foana zany alohan'ny filahiny. Fa raha hoe tsy mialy iny zany raha amin'ny olon-dehibe dia voasarona foana le alohan'le filahina. Dia rehefa ohatra hoe avy ny pipi na avy ao amin'ny firaisana dia misy amikabona loto-tafajanona foana voasaronao zany ilay izy. Dia iny zany lasa mora mandray mikroba, mora miteraka fofona iny raha ohatra tsy voadio zany hoe tsy maintsy manadio bebe kokoa zany ny olona tsy voafora arak'izay mora mandray mikroba zay zany iny. Zay zany ny tombony amin'ilay mifora. Tamin'ny andro taloha dia saika ireo rain-jaza-trano no miandraikitra ny famoran-jaza arahana ny fomba malagasy. Inona kosa ary ny mahasamihafa sy mety ho voka-dratsy ny fomba taloha zay raha mihoatra amin'ny fomba moderna. Le tamin'ny andro taloha zany dia vitrany dia didina amin'ny antsy na amin'ny lamba le izy. Ny mampanahy zay zany dia indray tsy voafeha le fomba atao mampijanona ny rà olona an'iny. Mety manamora jibe sanatria mety maty ny zaza. Ny faharoa dia raha tsy voadio tsara amin'ny fitaovana dia mety mitarika fifindrana odikaretina na mety hanolotra be ny fery. Anatin'izany ohatra le fampiasana ny rano mahery zay atondraka amin'ilay asoavana, rano mahery zay tany tambary, tany andohasa, tany mirendrano zay be mikroba be iny ka vao maika mety mampanolotra ny fery. Dia ireo lafiny telo zany no niazana ny fehezina tamin'ny fomba moderna, ny fahadiovan'ny fitaovana, ny fifehezana ny tsy fahabetsahan'ny raha ary ny fampiasana ny fanafody isan-karazany mba tsy hampanolotra le fery mba hampalaky maina ny ferin'ny zaza. Araka ny fanazavana nomen'ny mpitsabo hatrany dia eo amin'ny 2 na 3 taona ny zaza ny tokony ho foraina. Azo atao amin'ny fotoana rehetra ny famorana fa tsy voatery amin'ny andro ririnina ihany. Zay no mahakasika an'iny fa afaka 10 andro kosa dia anamarika ny fa 80 taona niverena ny fahalevantena isika eto Madagasikara. Manentana ny tsirairay any eo ny firaisan-kina sy ny fitiavan-tanindrazana amin'ny alalan'ny fananganan-tsaina isan-tokantrano. Nisy olo-mavam-bahoaka any voafito tao amin'ny boriboritany fahatelo. Anarivony ireo sainam-pirenena hozaraina ho an'ny tokantrano tsy manana fahefa-mividy eo anivon'ny boriboritany fahatelo. Aroavetrany ny fanadihadiana. Amin'izao ankatoky ny fa 80 taona niverena ny faleovan-tena izao dia manentana ny tokantrano tsirairay anangana saina ny solombavam-bahoaka anya voafito amin'ny boriboritany fahatelo izay nanapa-kevitra ny anampy ireo tokantrano sahirana tsy manana ny fahefa-mividy anana ny sainam-pirenena. Io marque ny fitiavan-tanindrazana, marque ihany koa hoe miakatra ny amboninao amin'ny firenenao. Androany dia nampiantso ny solotena pokotany, solotena ny loharano ihany koa isa-pokotany, ireo solotena ny EPP sy ny CEG zany ny ZAP3 izara an'ireto sainam-pirenena amin'arivony izay atolotra mpitiavana ny rahana amin'ny association ny raina sy ny TGV.
dia hozaraina izy ireo amin'ny tokantrano izay tsy manana fa efa mividy any reto sainam-pireneny reto ka anentanana azy ireo ihany koa hoe anangana ny saina zany isaky ny fokontany ho ana manokana ny fananganan-tsaina niza mpitondra eo dia marika ny fitiavako ny tanindrazako, marika ny fanohanako ny tanindrazako ary ihany koa ny fanehoko ny ambotoko amin'ny hoe malagasy aho ny tanjony dia ny samy afaka anangana ny sainam-pirenena ny tokantrano tsirairay satria mbola ao anatiny ameana ara-pahasalamana isika amin'izao dia nisy ihany koa ny fizarana ny artave na ny cache-bouche 430 ireo fokontany misitraka izany ao ihany koa ireo EPP sy CEG nankasitraka izao etsika izao ny délégué ny boriboritany fahatelo tonga amin'ilay fiteny hoe tsy ranony kopaka tonga namana vao mavomavo fa maneho ny fisaorana sy ny fakatelemana nisy olom-bavam-bahoaka any amin'ny fampatsahivana sy ny famoazana ny ambom-pirenena amin'izao fankalazana atoato ny fahaleovan-tena ny Madagasikara izao ka mankasitraka indrindra raha matosy olom-bavam-bahoaka tamin'ny fanentanana ny fitarian-dalana nataonao anomezana fanentanana ny olona nangatsaina eto amin'ny boriboritany hiadidianay ka dia manantitra ny fisaorana avy amin'ny fokotany 430 sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny boriboritany fahatelo. Voalaza fa ny valanaretina coronavirus dia tsy tokony anovany am-po-pireneny sy ny fitiavan-tanindrazana izay tokony hitoetra hatrany. Dia izay indray no masaka azo natolotra tamin'ity alina ity makasitraka anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany teto amin'ny fahitalavitra ma TV mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.